Tao anatin'ny volana maromaro tokoa zay dia nitotongana ny sandan'ny vola malagasy raha oharina amin'ny vola vahiny raha mitoy izany sy dia ahina ny mety hiakaran'ny vidin'entana hoy ny fanazavana izay nentin'ny filohan'ny syndicat-ny indostria eto Madagasikara. Raha ny eo amin'ny tsenam-bola vahiny iraisany banque na ny marché interbancaire de devises dia 2.3 sy 3 arivo ariary ny sandan'ny euro ary 1 sy 3 arivo ariary ny sandan'ny dollara. Eritaona laza zay dia 5 sy 7 arivo ariary ny euro ary 10 sy 10 arivo ariary ny dollara. Manany filohan'ny syndicat-ny indostria eto Madagasikara ny amin'ny fisonitry ny vidim-piainana mety aterak'izay. Kanefa amin'izao fotoana izao dia miaraka mahilitsika fa miaina ny sandam-bolan'ny ariary zany eo amin'ny tsena ara-bola. Izany dia midika amin'ilay fa mety hiteraka inflation généralisée io fiainan'ny sandam-bola ariary io satria raha tsika malala fa maro ny importation mbola miditra eto an-toerana ary rehefa manao importation ny olona dia miankina amin'izay sandan'ny vola ariary zay ka raha midina mitsotsorika foana dia izy zany ny fiakarana vidin'entana eraky ny tsena rehetra. Amin'izao fotoana izao aloha dia mbola maromaro ihany indrindra eo amin'ny seran'ny industrie tsy mbola nampiakatra ny vidin'entana kanefa raha mbola midina dia tsy hevitra fa tsy maintsy manitsy zany ny vidin'entana zay arakarak'izay fiainan'ny sandam-bola. Naneho ny heviny ihany koa ity farany mikasika ny fanafoanana ny subvention ho an'ny sehatry ny angovo sy ny solika izay anisan'ny voaresaky ny solotenan'ny FMI nandalo teto amintsika. Eo amin'ny fanafoanana subvention aloha dia tokony ho tsara kanefa tsy ho fantatra ihany fa miankina be da be tokoa amin'ny rentabilité ny industrie ny indrindra izany fiakarany mety ho fiakarany vidin'avatra sy ny solika zany ka io zany tokony jerena hoe raha miakatra ilay izy dia miakatra fisinjato isaky ny miakatra araka ny tena hatramin'izay moa dia hoe tena mila raha mandinika kosa izy io mila jerena miaraka hoe ny fiakaran'ilay zany tokony jerena mba atao mahalana fa tsy tonga dia tapotapohana ny olona hoe ampiakarana tsy fantatra 10 isanjato na 20 isanjato ve avy hatrany izay tena mety mafimafy ihany zany ho an'ny sehatra industrie. Nanamafy hatrany moa ny filohan'ny syndicat-ny indostria eto Madagasikara fa tokony misy hatrany ny fifambidiniana sy ny fifampiresahana manoloana ireo fanapahan-kevitra samihafa izay raisiny.